Croix-Rouge Malagas, Pamolchawanoni, IBC News. Groupe électrogène CGM, 100% italien avec moteur original. Batimax vous présente IBC News. La qualité au meilleur prix. Ire loatin bavao. Toy ni yaona ni tomba nanandritra izay ro taona stapany na teo amin'ny fitondrana ny volombosary izay. Inona ny tokony hoezaka? Nitondra ny heviny ireo olom-pirenena sendra ny fandraisam-peo ny ABC androany. Isy rindran-damba vavao iainga ato ato makasika ny olom-bofidy hatrany amin'ny komiona sy ny faritra rehetra. Anova paikady ny mpanohitra rehefa avy nanao tomba nezaka momba ny olana anatiny eo amin'izy ireo. Fitaterana efa nampimenomena ny mpandehatra amin'izay ny taxi BD nampitohy any Ivato sy Ambohidratrimoiny aiza ny vahaolana avy amin'ny tompon'andraikitra isantsokajiny ho ireo mponina famijaly ny mpandeha isan-kariva na very an-dalana na miopapana ny saram-pitaterana aloha vao tafody. Maresaka iraisam-pirenena manomboka manodina ireo arovava orina ho lasa zavatra fa azo ampiasaina ny any Frantsa ankehitriny. Orinasa maromaro nefa mandinika izany, mbola vao ampanomboana nefa ity tetikasa ity. Miarabantsika rehetra tompona sy tompovavy manaraka ny fahitalavitra IBC andray amin'izao alina izao atao anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao isika ary manasantsika mpanajana tsy hisaraka aminay hatramin'ny farany. Vaovao politika no antsika manokatra azy vao maika mampiray feo ny antokom-panohitra ny lalàna vaovao momba ny statut de l'opposition izay noteren'ny fitondram-panjakana anitsinina ilay lalàna raika ambin'ny folo tsorarivo tsipika aokotra telo ambin'ny folo izay tsy mbola nampiarina akory. Isy rindran-damina vaovao ianga ato ato makasika ny olom-bofidy hatrany amin'ny komina sy ny faritra rehetra anovam-paikady ny mpanohitra rehefa avy nanao tomba nezaka momba ny olana anatiny eo amin'izy ireo. Eo ihany koa ny vokatra mihiba miariary eo amin'ny fitantanana ny firenena amin'izao ny fisasahany fitoam-pitondran'ny filoham-pirenena amperinasa izao. Arantsika ny matoan-dahatsoratry ny sampana fampalalam-baovao. Maty ankaranany na foy aza tsy ho velona. Io no amaritany antokom-panohitra ilay lalàna vaovao lany farany teo momba ny satamifehy azy ireo mamony ny fahalalana maneho hevitra ary fika famoretana ny antokom-panohitra eto amin'ny fireneny ny lalàna iny hoy ny vondrona RMDM ary lalàna manao tsinitsina ny lanjan'ireo olom-bofidy lany avy ao amin'ny fanoerana toy ny mpanolontsaina munisipaly sy kominaly. Ireto farany izay tsy afaka ny hijoro amin'ny mampanohatra azy ireo tsy ho voaro araka ny tokony ho izy noho izy ireo tsy parlementaira. Tsy resana intsony ireo hery politika manerana nosy izay ivelan'ny parlementa izay vao ilika tanteraka eo amin'ny azon'izy ireo hijoro idina an-dalambe anao fitakina noho izy ireo vao eloka ity lalàna ity tsy ho mpanohitra ara-dalàna. Efa apetraky ny fitondram-panjakana rahateo ny hoe izay rehetra manao fitakina na mihetsika eto amin'n'ity firenena ity dia mpanohitra avokoa na mpanakorotana. Tsy maintsy isy izany ny hoe mpanohitra ara-dalàna eny amin'ny parlementa sy ny mpanohitra tsy ara-dalàna ety ivelany tsy fahita eran-tany anefa izany amin'ny firenena demokratika. Na eny anivo ny parlementa aza treto ny antokotima izay any manana olom-bofidy mpanohitra ao efa nilaza fa tsy iray petsapetsa amin'ny famonoan'ankolaka ny zo hijoro any tandrazana ao anatin'ity lalàna vaovao momba ny satany antokom-panohitra ity. Maro ihany koa ireo depute mahaleoteny eo anivon'ny GPR no mitovy hevitra amin'izy ireo. Noho izany, ny fitondram-panjakana ihany no anendry izay lehibe ny antokom-panohitra eny amin'ny antemiram-pirenena ary efa mandeha ny kady samihafa ividianana solombavam-bahoaka ho mpanohitra sadasady ny anivon' ity andrim-panjakana ity ho filoha-lefitra fahafito raha vao ekeny HCC ity lalàna ity. Raha ny kisarisary misy ankehitriny anefa tsy ahavita ampirain'ny mpanohitra rehetra ara-potikevitra izay depute apetraka ho lehibe ny mpanohitra ao na iza na iza. Na ny filohan'ny antokotima sy ny RMDM aza nefa amin'izao fotoana izao tsy tena mahavita mampiray ny antokom-panohitra sy ny vahoaka mpanaradia azy. Io fampiraisana ny hery sy fampitoviana ny fomba fijery io
nofanamby lehibe, tsy maintsy tratrarin'ireo eo anivon'ny fanoherana ary ny fampandeferana ny katsikatsy politika samihafa. Misy kosa nefa ny zava-misy miariary izay mampitovy hevitra azy ireo, dia ny fahitana fa latsaka ankaterena ny vahoaka malagasy, potika ny toekarena, midangana ny vidim-piainana ary mitotongana hatrany ny fahefa-mividy ny vahoaka malagasy, mitsipozipozy ny demokrasia, tsy zarizary ny fampianarana ary mikorontana ambony ambany ny fitantanana ny raharaham-panjakana. Efa misasaka ity ny mandà, tsy azo atao ny mitazapotsiny. Misy ny lama sy ny fikaonan-doha miainga amin'izao fotoana izao ahatongavana amin'izany araka ny loharaham-baovao samihafa. Izay ihany koa ny mety sy ny fiainana an-tampony eo amin'ireo filoha teo aloha Rola, Marika Ravalomanana sy Ery Rajaonarimampianina atoato. Efa resaka izay raharaham-pirenena izay hatrany isika dia miditra ao anatin'ny faharoataona sy tapany fepotoana nitondran'ny filoha ankehitriny. Nanao ahoana ny sosialy sy ny toekarena tao anatin'izay elany elam-potoana izay, nanontany ny hevitry ny olom-pirenena izay mahakasika izany ho an'ny androany, arahantsika toy izao ny fanehoan-kevitra ireo olom-pirenena ireo teo amin'ny fandraisam-peo ny Clarisse Razaiarimanana sy Anjara Mananjoelina. Teo tao aloha mbola tsy takonodona loatra amin'ny sosialim-bahoaka ny zavatra amin'iseho fa dia iainana fotsiny aloha na fotsiny hoan'ny zava-bita aloha dia efa betsaka ihany ny vita efa tapitra andreo dia ohatr'izay ndre tsisy ndray tena raha fahitako anazy amin'ny asanay fotsiny aloha dia hitako hoe tsy dia misy zavatra nandeha loatra tena ohatra hoe mesahirana zany zay ny vokatra aloha zany zao dia hita mihitsy hoe mitsitongana ny firenena satria ho an'ny olona raha ohatra ti anankarena ny firenena dia tokony hamafisina ny fanondranana entana nefa problema amin'le fitondrana zany ohatrany hoe le opérateur anondrana entana mpiditra vola vahiny ray ny lasa ohatrany manana problema be raha ny fijeriko azy a manao ihany le fanjakana fa mbola tsy tena afaka zany satria hita hoe mbola vao miarina le firenena ya mandanga raha vita hoe miraka anatin'ny fotoana roa sy tapany ny vahaolana ataon'ny fitondrana zany variana amin'le tsara le folodrafitrafa hoe mavita terrain mavita ta hôpitaly manara-penitra sekolo ohatra zany fa tokony mba jereny akaiky any le vahoaka madinika satria le vahoaka madinika amin'izao mitaraina sahirana daholy nohatrany hoe ny sakafo hoanina androany tiatavina androany iny rapitso tiatavina any ampitso tokony mba mena tolotrasa zany le olona ohatrany marefirefo loha e tena marefo mihitsany satria ny sosialy zao tena mba ambe mihitsy tena mijalo ny vahoaka na ny fidiadiavam-bola raha saro le fiainana aloha miasarotra fa le fiainana andavanandro ny mahafinaritra zao zao mbola tsy hita dia lasa nisy mipare ankianja mipare a malasa mahafinaritra eny e mafy be ihany aloha mafy be ihany raha tsy sansany mihitsy zany président fa navita izy fa tsendan'le corona 19 iny dia mahazana be. Ny fahitana an'ilay izy lolo ilay olona tena hita hoe tojo ao anatin'ilay faseranana be mihitsyny amin'izao dia amin'izao rengena avaritra ary mimpandrifa vitsy e tsotrny taloha ho an'ny tona stapa zany ilay izy a vokatra nefa mandeha any fa mbany vidy sosialy aloha mbola eo eo satria raha ndray vita daholo ny drafitra rehetra tsy miaraka fa tsy maintsy misy fihezana fiekiby koa aloha amin'ny lafiny ray.
Lafiny toekarenina kosa indray tsy mbola manana drafitra ara-toekarena mazava ho amin'ny fanarenana ny toekarena ny fitondram-panjakana hatramin'izao tokony hisy ny fikaonan-doha manokana toy ny natao tany atsimo ifampidiniana amin'ny fametrahana drafitra mazava anarenana ny sehampiariana tena voamafy hoy ny fanehoan-kevitry ny avy eo anivon'ny fivompamah. Atreto aloha tsy anintsony toy ny lay fiona ny filohan'ny repoblika tamin'ireo mpandraharaha araka ity fanadidiana entin'ny Clarisse Razearimanana sy Anjara Mananjoelina ity hatrany. Mitohy ny fifampiresahan'ny fanjakana miaraka amin'ny sehatra tsy miankina saingy tsy amin'n'ilay endriny no heverina hafahana mamoaka ny drafim-panarenana ankapobeny toekarena. Fionana ho fanamorana ny fandraharahana no misy ankehitriny raha ny vaovao azo avy amin'ny vondro ny mpandraharaha malagasy fivompamah. Ny onivon'ny EGBM no mitariky io fifampiresahana io ary iresahana aloha hevitra mazava arak'izay fangatahany mpandraharaha ny fanazavana. Isany efa no resaina ohatra momba nytetika safiariana sy ny olan'ireo mpandraharaha mpanamboatra fotodrafitrasa manana trosa amin'ny fanjakana. Fionana sy fikaonan-doha ahafahana mamoaka drafitra entina manarina sehampiariana tsirairay anefa no tena andrasan'ireo mpandraharaha eto an-toerana ankehitriny ary maro ny fanairana efa nataon'ireo vondrona mpandraharaha samihafa tamin'izany. Isan'ny mila dinina maiky ny momba ny fanarenana ny sehatry ny fizahan-tany sy ny arenan'ny kibon-tany ary ny fitaterana nabakabaka sy ny famatsim-bola ho an'ny mpandraharaha. Raha ny tarimarika azo teo anivon'ny fivompamah manodidina ny folo hatramin'ny 5 isanjato n'ireo orinasa miisa 5 mikambana ho aminy no mbola mikatso tanteraka ankehitriny ary saika ao anatin'ireo sehatra telo ireo avokoa. Raha fehezina tsy mbola manana drafitra ho an'ny fanarenana toekaren'i Madagasikara treto, tranga izay miteraka sakana ho an'ireo orinasa madinika sy salantsalany manitatra ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny anivelany noho ny tsy fisian'ny antoka amin'ny fandraharahana eto an-toerana. Lafim-baovao sosialy kosa indray mampiteny moana ny zava-misy iainan'ny roponina any atsimo nosiny amin'izao fotoana izao. Isan'ny sarotra ny lalana satria dia mamotaka rehefa misy orana kely mandalo. Ankehitriny ny zanabalala ireny no sakafo ho an'ny roponina ary vidina hatramin'ny 600 ny iray sachet amin'izao fotoana. Tao amin'ny tsenan'ny distrika Nambosary no ahitana izany araka ity tatitry ny mpanao gazety amin'ny fahitalavitra avy any ivelany miasa eto Madagasikara raha ity. Vao andro vitsy anefa ny fitondram-panjakana iray manontolo ny rodirody tany an-toerana vaaolana maika mba tsy hampitombo ny olona maty noho ny anohanana notakiny rehetra kehitriny amonjena ireo mpiray tanindrazana any atsimonosy izay mizaka ny fiatraika ny fiovavoan'ny toetr'andro. Tontolo ny asa kosa indray tsy mitovy ny afanganam-pandeha ny fananganana fotodrafitrasa eto Madagasikara sy ny afanganam-pandeha ny fampandrosoana ny fiainam-bahoaka indrindra ny tontolo ny asa hoy ny fikambanana ny sendika ny mpiasa eto Madagasikara ho amin'ny androany. Tsy tantaratra mihitsy ny paikady fampananana asa hatramin'izao vao mainka aza mitombo ireo olona tsy anasa sy miaina ao anatiny ampahakarama. Etsakilany, mitaky ny anomezana ny vola tsy voaloha amin'ny orinasa mpanjakana ihany koa ireo sendika ny mpiasa ireo. Arantsika ny fanadidiana makasika izay. Tsy mendrika azy ireo ny tranga misy ankehitriny eo amin'ny tontolon'ny asa hoy ny teo anivon'ny sendika ny mpiasa fisemahandroany. Matsiaro ho lasan-kilabao izy ireo manoloana ny tontolo iainana mianjady amin'izy ireo ankehitriny. Mpiasa maro amin'ny orinasam-panjakana no tsy voalokarama ankehitriny izay mampanontany tena azy ireo ny antony tsy hamahan'ny fanjakana izany olana ara-bola izany. Ary maro zany ireo orinasam-panjakana tsy azo lazaina hoe tsy mahavoaloha araka ny tokony ho izy ny karama tokony ataon'ny mpiasa ary miteraka fimemenonana. Misy koa ireo mpiasa efa hoe mandeha misotro ronono kanefa tsy afaka misitraka zay fisotron-dronono zay ao anatin'ilay izy. Mipetraka zany ny fanontaniana hoe tena manam-bola ve ny fanjakana sa tsy manam-bola ny fanjakana andoavana an'ireo karaman'olona ireo. Akoatra an'izay ny reto orinasa madinika salatsalany hoe nanao fotodrafitrasa nefa tsy voalohany karamany amin'ny nitambiny zavatra nataony to anatin'ilay izy. Ireny koa misy fiatraikany amin'le mpiasa nanao an'le asa nanao an'izay. Ankoatra izay tsy hita mivantana ny paikady etin'ny fitondram-panjakana mampandroso ny tontolon'ny asa, lasa any amin'ny fotodrafitrasa avokoa no antefan'izany ka nanjary ho hita any amin'ny fitotongan'ny fara-piainana. Raha toa ka efa maminaviana ny fampandrosoana hatramin'ny taona 2020 ny aty Afrika tsy mbola hita sotra izany ho an'i Madagasikara. Izany ny anisany hoe mampanisan'ny
anairana ny fanjakana sy ny vahoaka malagasy amin'ny kapobeny hoe tsotsoro midina foana izany ny fahampiainantsika empolo taona tiarina na zona fahaleovantena mampametra-panontaniana izany zavatra izany hoe dia tena tsy mahalala menatra ve izany tsika hoe tsy hinanao ezaka mihitsy ve izany tsika nefa hoe mitobaka amin'ny fanampiana mitobaka ny fanaovana atrikasa etsyseroa tsisy vokany tolo zany zavatra i raha tarafina ny fiainantsika amin'ny ankapobeny ary mila matsapa zany tsika hoe azavaiza moa zany raha izay zotra zay no mbola rahantsika amin'izao fotoana izao afaka folo taona afaka dimy ambin'ny folo taona na afaka dimampolo taona zany fanazavana trany ambony tany ireo olona izay nanjary tsy zarizary ny fiainana noho ny fialana amin'ny asa sy ny fiakarany vidim-piainana tranga izay antsony ireo sendika ny atompandraikim-panjakana mba hijerena akaiky ny fampiroboroboana ny fampananana asa eto Madagasikara. Mankasitraka antsika rehetra trany tsy mbola misaraka amin'ny IBC News zao hoe antsika manao ny vaovao eo amin'ny vaovao ny fampianarana nandona tabatra manoloana ny fanaovana ankilabao ny fanabeazana eto Madagasikara indray androany ny sendika sempama tsy manao ny andraikitra tokony hosahany ny fitondram-panjakana hoy ireto sendikalista ireto samy mitaraina avokoa ankehitriny na ny mpianatra na ny mpampianatra fanadidiana makasika izay eo amin'ny sariny mampiolona andrianjalala. Fitokonana lava reny eny amin'ny anjerimanontolo mpampianatra navita fiofanana njato ny manirana ny nosy tsy misy mandray miasa ireo tapaka karamana indrindra ny fiboana nangataka fanampiana hatramin'ny taondasa tsy nisy nyaino nangina ihany ny farany ambavahoana ny fanabeazana eto Madagasikara hoy ny sempama tsy fanoloana merisitra mihitsy ny vahaolana satria ministra firy moa zay mifandimpy teo zay ny ministra tonga teo raha ny ankapobeny nandritra zay anazy anao ny fahaleovantena zay dia arakaraka izay heviny mety ho resy lahatra ihany izy hoe tena tsy mandeha tokoa ty ndeha zao nanaovana azy ka tsy ny heviny tokony mampiarina fa tokony firenena mihitsy amin'izay lelona mbarako teo zay hoe tontolo ny fampianarana sy fanabiazana tsy mifanaraka ny filan'ny firenena ny firenena zany ny tokony homiteny hoe zao ny fampianarana sy fanabazana ary fanofanana mety amintsika dia zay zavatra zay no ampiarina fa tsy ny hevitra olotokana zay voatendro ministra na hevitry ny vondrona na antokona mitraka azy teo fa ny hevitry ny firenena mihitsy ny tokony alaina dia zay ny fampianarana sy fanabiazana mendrika ny firenena taterahana ka tsy hisin'ny romoromo. Hitantaratra ihany koa ny fanaovana ankilabao na teo amin'ny fiarovana tamin'ny fiparitahany valana retina aza hoiatrany ireto sendika ireto izy ireo ihany no mampiofana sy mizara fitaovana amin'ny sekolympikambana sekoly miisa sivifolo manirana ny nosy no efa ny izarana traikefa sy notolorana fitaovana atreto dia ireo mpampianatra zay hofanina ireo zany a no andeha mpiofana ihany koa izarany traikefa ny ratoviny a tanatin'iray zay fampiofana nataon'izay a amin'ireo mpampianatra mpiara-miasa aminy indrindraindrindra ho an'ireo mpianatra izay andraketany satria ny filamatry ny sampamato anatin'ity tetika sa fibiazany ity dia ny hoe mpampianatra sy mpianatra lavitry ny COVID-19 faritra telo no nitsitraka ny fampiofanana treto ezaka mbola atao ny hitaran'izany any amin'ny faritra roapolo ambiny. Mikasika ny herinaratra kosa indray amin'ny fandaniana amin'ny volana jona ity no hiatra ny tarifa optima na ilay vidin'ny jiro vaovao izay ho ampiary ny jirama amin'ny ankapobeny mitovy avokoa ny vidin'ireo jiro manerana ny Madagasikara ankehitriny ahitana fienany kosa izany ho an'ireo tokantrano tsy mandany jiro be loatra arantsika ny fanadiadiana. Nampitoviana ho efapolo sy telonjato ariary ny iray kilowatera amin'ny jiro raha fandaniana sarantsara ny ankehitriny raha toka fitopolo sy telonjato ariary izany teo aloha nisaraka izany ny fidina ny telopolo ariary ho an'ny eto Antananarivo mitovy amin'izay ihany koa ny any amin'ny faritra atsimo izay efa tafiakatra hatramin'ny dimy amby sivifolo sy fitonjato ariary ny teo aloha ao anatin'ny fanavaozan'ny jirama izany ary fampiahana ny tarifa vaovao. Ao anatin'izany ny sivifolo isanjato ny mpanjifa dia hita fidinany avokoa amin'ny faktura ireo tena mandany jiro mihoatra ny tokony ho izy kosa no ahita fiakarana raha ny fanazavana vidiny jiro vaovao io zany a dia tsy afaka tsika ny hoe mamisy olona zay mampiasa amin'tsy lokony ho izy a ny jiro zany dia zay zany le nataotsika hoe nasiana tranche de surconsommation io zany hoe misy raha ohatra ianao misitraka jiro amin'ny rariny a dia hidina ny vidinao vidin'ny jironao vidin'ny fakturanao fa raha ohatra kosa ianao
mandany be loatra dia tsy afaka manome subvention anao a ny jirama tsy afaka manome subvention anao a ny fitondram-panjakana dia napetraka zany a io tranche de surconsommation amin'izay ao anatin'ny tarif sosialy laratoka latsaky ny 50 kilowattheure ny fandaniana dia 30 ariary ny 1 kilowattheure raha mihoatra ny 50 dia 7.7 kilowattheure ho an'ny tarif ekonomika kosa raha mandanjiry 30 kilowattheure hatramin'ny 100 kilowattheure isam-bolana dia 7.7 ariary hatramin'ny 7.7 ariary ny vidiny 1 kilowattheure miakatra arakaraka ny fandaniana araka izany ny vidiny efa nankatoaviny office de régulation d'électricité izany fiovana izany etsyankilany andrasan'ny fiovany factura izay voalaza fa tokony hidina ao anatin'ny fandaniana volana jona ity fa atreto aloha mbola maro no memenina amin'ny fiakatry ny vidinjiro indrindra tamin'ity taona ity izay niakatra avoroeny ho an'ny sasany kanefa fandaniana mitovy ihany lafombavao sosialy hatrany fa eo amin'ny fitaterana kosa indray tsy mety vova ny fitarainan'ireo mpampiasa ny zotra de amin'ny fitsikiroampitatitra indrindra rehefa amin'ny ariva misy miodina an-dalana ireo taxi be manome tsolotra mpitandro ny filaminana dia tsy misy mibedy raha ny fitarainana azo ho an'ny mankany anosy ala manokana milaza ny ben'ny tanàna androany fa andray fepetra manomboka amin'ny herinandro avy izao manoloana ity fitarain ny mpampiasa ny fitateram-bahoaka ity fanadidiana makasika izay oentina amintsika dia eo amin'ny sariny mampionina andrianjalala atoandro amin'ny 2:40 misy milahatra eto Vasakosy fiatsoana ny zotra de mankany vato sy anosy ala vao manomboka maizina ny andro mialava ny filaharana isaky ny fiantsonana milahatra maharitra orairay na mahery indraindray misy fotoana aza mandoa saran-dalana hatramin'ny 2000 vao tonga any an-trandro raha tokony 500 ariary vitsy ny fiara fitaterana miasa amin'ny ariva misy ilay fifandimbiasa nanany tour permanence izany hoe izay permanence ihany no miasa mbola misy tsy manapitra ny fetro rahatra amin'ny 8 alina ny fanekena ny sasany amin'ireo isy ny tsy manatanteraka an'ilay tena ao anaty bokina ndraikitra misy koa ny fitiavakely samihafa miodina an-dalana izy ohatra hoe da amin'ny sasany ohatra ny apahany sasany aminay zao ohatra mody ambohibao dia ariny eo ambohibao fotsiny olona dia lasa izy mody misy sasany any andranomena ny mody misy ambotry manjaka ny mody de any izy de tonga de any de any zany de tsy tonga ety amy tero ministra ihanyna fa tonga de any izy de tany lalan'ny mody raha ao anaty bokina ndraikitra aloha tsy azo atao le izy ao anaty bokina ndraikitra misy any koa manara roatra etsy an-daniny manary olona eny antenantenan-dalana azona saran-dalana indrona intelo manome tsolotra ny mpitandro ny filaminana mpanaramaso de tsy misy mibedy le miala eto aloha zany ny anay le resaka hoe pointage le engaina eto zany de ho any amin'ny farany de inzay le resevera no eo amin'le resaka frie de any an-dalana any izy vao miteny an'le ohatrany hoe manivana zany fa ny alana eto aloha tsy hoe any amin'ny farany any amin'ny farany foana no fanarana hoe premisy de terminisy tranga nisy alina tokony ho tamin'ny 8 sasany mbola filarana be teo amin'ny fiantsonana tetsy taladamaty nisy taxi be iray nandalo nitondra olona teo amin'ny strampontin tsy nisy nanapo nisy fiara 4x4 nanaraka ity taxi be ary tsy namelany raha tsy nakana vola 2 ariary ny tontena ho manamboninahitra ity olona tao anaty fiara 4x4 ary nilaza fa nandika lalàna ilay taxi be nitondra olona teo amin'ny strampontin iray amin'ireo tranga mahabe resaka izy io andray fepetra izahay manomboka amin'ny herinandro avy izao hoy ny ben'ny tanàna nanosy ala raha nantsoina tamin'ny alalan'ny antso atarbi ny atoandro teo manoloana ity fitaraina ny mpampiasa fitateram-bahoaka ity tsy mbola azo antso kosa ny tompona andraikitra ho an'ny zotra makany vato tsy ny zotra de ihany fa saika arenesana fitarainana mitovy amin'izao avokoa ny ankamaroa ny fitateram-bahoaka eto andrenivohitra sy ny manodidina indrindra ho an'ireo manana zotra an-dalana lavitra
Iverenantsika ny vaovao ny fampianarana teo mitombo isa ireo sekoly EPP nanokafana ankany fibiazana na preskolera eto andrenivohitra. Tetsy tanimena no nisitraka izany tamin'ity herinandro ity manatombo kokoa ny ankizy beazina teny amin'ny preskolera raha ampitahaina amin'ireo miditra mivantana amin'ny klasy voalohany raha nambarany mpanabe nandritra izay fanokafana ny preskolera tetsy amin'ny EPP antanimena izay. Fanadidiana hoentina amintsika eo amin'ny sariny mampionina andrianjalalatra any. Manana tombony amin'ny fivoaran'ny sainy ankizy mandalo ankany fibeazana na preskolera hoy ity tompona andraikitra amin'ny fanabeazana iray ity. Moramora ho an'ny ankizy izay nandalo ankany fibeazana na preskolera no mihiditra any amin'ny primaire rehefa avy eo any amin'ny klasina CP1 satria hatreto aloha izany raha ohatra hoe anitrano foana izy dia feno entaona izy vao miditra T2 dia lasa sarotra aminazy mianatra manoratra na mianatra miteny ohatr'izay izany na mamaky teny fa raha ohatra izy hoe amin'ny manomboka efa taona sy dimy taona izy dia manomboka mianatra. Dia tsotra ho anazy ny manoratra dia efa manana efa zatra ihany koa izy hoe ohatr'izao izany mandeha mianatra izany a ohatr'izao mamaky teny a ohatr'izao miaraka amin'ny ankizy fa tsy ao an-trano foana izy miaraka amin'ny ray aman-dreniny. EPP maromaro no efa nasiana preskolera ankehitriny dinay tamin'ny herinandro ity ny tetsy amin'ny EPP Antanimena 2 no nisitraka fotodrafitrasa vaovao hianaran'ireo mpianatra ao amin'ny preskolera. Manana mpianatra miisa efapolo amin'izato ny eto an-toerana. Satria izahay nanana ny salle primaire izany hoe anokatra izay satria mangeta enta ny ray aman-dreny mpianatra sy ny association ny parents d'élèves hoe mba sokafita leny preskolera dia niezaka izahay dia ny salle ny primaire io loha no nampiasainay dia nefa hitanay hoe tsy ampy mihitsy tsy mety la fiambananareo any amin'ny primaire na ny lerana raha samana ny azy a dia mba nanaiky moa zareo partenaire. Fiaramiasa amin'ny mpiaramombona antoka sy fikambanana tsy miankina no nahafahana nanatontosa ity fotodrafitrasa ity. Tonga nitokana azy tamin'ny alarobia lasa teo ny ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra. Ivadika eo amin'ny maresaka avy any ivelany isika raha toa ka tokony hivory ato ato ny FMI. Anapaka ny vola omena ny Kamerona indray dia mangataka ny ONG sy ireo fiaramonim-pirenena amin'ireo fikambanana iraisam-pirenena ireo ny amin'ny tokony angatahana ny fepetra isorohana ny kolikoly ao amin'ny governemanta ho takalo ny vola omena. Angatahan'izy ireo ny mangarara tamin'ny nampiasana ny vola azo nandritra ny COVID-19. Ny volana mety eo no nisy ny fanadidiana ka nafantarana fa amina miliara maro tamin'ny vola 80 miliara franc CFA nomeny FMI no voahodikodina tao anatin'izany. Ankehitriny dia mbola misy ny famotorana atao mikasika izany raha ny fanazavana. Maresaka iraisam-pirenena trano manomboka manodina ireo arovava orina ho lasa zavatra fa azo ampiasaina ny ao Frantsa amin'izao fotoana izao. Orinasa maromaro no efa miroso amin'izay mbola vao fanomboana kosa nefa ity tetika sa ity arantsika ny fanadidiana makasika izay. Raha toa ka tamin'ny alakamisy teo no nifarana ny fampiasana ny arovava orina eny an-dalambe ho an'ireo frantsay, tsy mbola anjavona vetivety amin'ny andavanandrom-piainan'izy ireo izany. Ny arovava vita amin'ny plastika izay nanjary ny mparitaka eny rehetra eny, ahitan'izany avokoa na eny amin'ny sisin-dramasina na any anaty ala na eny amin'ny arabe rehetra eny. Mba hialana amin'ny fahalotoan'ny avokatra izany dia manomboka hita ny fanodinana izany any Frantsa. Manerantany noho ny fisiny ity valanaretina ity no nampiakatra ambonibe ny famokarana. Niakatra avo roanjato eny izany teo anelanelany jolay 5/18 hatramin'ny jolay 20/18. Ho an'ny Frantsa manokana izao manodidina ny 6.8 hatramin'ny 3.7 miliara ny isan'ny arovava nampiasaina indray mandeha hatramin'ny 20/18 raha ny Danemarka navokany Adit isa izay manome fa 4,000,000 ny fakotsy voahodina ny 20/18. Manoloana izay olana ny fandotoana izay orinasa madinika sy salantsalany ary fikambanana sy hôpitaly maro no mitady hevitra nodinana izany ankehitriny ao Frantsa. Tao anatin'ny herintaona izay efa mipetrapetraka avokoa ireo dingana rehetra amin'ny fanodinana ireo arovava ireo. Ny tsy maintsy atao voalohany dia ny fanangonana ireo arovava efa niasa amin'ny alalan'ireo dababako efa misy eny an-tsena na eny an-tsekoly na eny amin'ireo orinasa. Aorian' izay dia atokan'izany ary miditra amin'ny désinfection mba hanalana ny mety ho tsimikaretina mipetraka eny aminy. Aorian'izay dia ny akora rehetra ao aminy dia saraina avokoa tahaka ny elastika,
izay mitana azy ilay barrette amin'ny vy alana ihany koa ny polypropylène ary ny thermoplastique izay mandrakotra ny 100% ny arvava ireo avy eo no avadika plastika kely maromaro ka afaka ampiasaina ao anatin'ny industria ao anatin'izany Efitra iray andevonana ireo plastika izany ho ireo depute izay mandrisika ho amin'ny fanodinana ny arvavahorina raha ny fantatra any amin'ny 50-100 taona vao mety ho levina izany Tatra ny fitoanantsika tamin'ny ity alina ity tompoklasy tompoko vavy akasitrany isika rehetra tsy nitsaraka aminay hatramin'ny farany manome fotoananao ho amin'ny fotoana manaraka indray ny sampana fampahalalam-baovao veloma tompoko Choisissez une marque avec certification. Batimax vous a présenté IBC News. Batimax, la qualité au meilleur prix. IBC News nous narraine au tour de la Croix-Rouge Malagasy.